Miarabantsika rehetra tonga soa ato amin'ny journal de l'économie. Andray vahintsika ato amin'ny fandaharana fa mialohan'izay dia anaraka fanadihadiana ato anatin'ny tapany voalohany. Mivelona amin'ny alalan'ny fizahantany avokoa ny ankamaroan'ny mponina amin'ny faritra sasany eto Madagasikara toa ny ao Nosy-Besdiego. Tato anatin'ny roa taona nefa nidina hatrany ny fahatongavan'ny mpizahantany. Ho an'ny mpikirakira dia amin'ny faritra iny izay nanontaniana, ahina hatramin'ny 520,000 any mpizahantany manantona azy ireo amin'ity taona ity. Matetika aloha misy saison le izy dia ny haute saison zao manomboka mois de juin io no tena misy client, juin à septembre io. Ie mety io ny andrasanay zao amin'ity miena be no raha zava-misy eto amin'ny firenena manko lasa miena be ny tourisme amin'izao. Fa raha zay zao tamin'ny herintaona amin'ny iray volana io mety mahatrany amin'ny 200 ny tourisme resinay. Ambany takizany ihany koa ny toeran'ny Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Raha ny antontanisany Organisation mondiale du tourisme ohatra, mandinona ny 750 tapitrisa ny isan'ireo mpizahantany mitsidika ny kontinanta afrikana ny taona 2024, raha toa 4,4 tapitrisa izany ny taona 2024. Tamin'ny firenena 430 teto Afrika, nanaovan'ny Forum économique mondial fanadihadiana farany. Eo amin'ny laharana faharoa amby roapolo i Madagasikara, eo amin'ny resaka fananana na compétitivité amin'ny sehatra ny fizahantany izay. Teboka maro no tokony hojerena raha ny fanazavana. Raha ina faritra dianay zao ahitana zavatra be dia be. Ao izany ahitana hoe combinaison terre sy mer. Ohatra zao ahitana plage la mer d'Emeraude izay tena mampiavaka ny Diego Suarez. Dia ao koa zany 3B. Dia misy koa zany les sites touristes, les parcs nationaux, ohatra zao ny montagne d'Ombre. Dia manana zavatra mampiavaka anazy be dia be ny ao amin'ity fananany le Bokézia minima. Dia ao koa zany parc national marin Osiara. Dia misy koa zao tena mampiavaka ny any Diego le hoe piscine le Tsingy-Rouge. Le zavatra zay dia tena unique au monde zany. Dia ny anisan'ny olana ao aminay aloha le RN6 dia mbola ratsy be zany le lalana amin'iny. Dia avy koa le piscine le vol direct makany Diego. Dia voatery makany Nosy-Be zany les clients dia any Nosy-Be manao parterre amin'izay dia manao le lalana ratsy avy any ankify Diego zany. Zay zany tena olana ao aminay. Hatreto mandidina ny 3 hetsy ny mpizahantany tonga eto Madagasikara isan-taona. Ahafana mampandroso ny firenena ny sehatra ny fizahantany noho ny mpiantsehatra amin'izany. Raha ny antontanisa teo anivon'ny CTM na ny Confédération du tourisme de Madagascar, 520 euro ka hatramin'ny 300 euro ny sarany vezivezena lan'ny mpizahantany iray mitsidika ny Madagasikara, izany hoe manodidina ny 2,2 tapitrisa ariary, ankoatr'izay ny vola laniny amin'ny ankapobeny. Araka ny fanambara teo dia andray vahintsika ato amin'ny fandaharana journal de l'économie tsy izany fa Ifalika Makavelo izay paitoekarena miarabanao tonga soa ato amin'ny fandaharana. Miarabanao koa. Ny tontolon'ny fizahantany no resantsika amin'ity anio ity, fantaniko voalohany avy hatrany. Voaresaka matetika fa hoe ahafahana mampandroso ny firenena iray ny resaka hoe fizahantany, fa mety hoe aiza ho aiza zao ny toeran'ny Madagasikara eo amin'izay sehatra ny fizahantany izay. Azo atao hoe amin'ny ankapobeny mihitsy sika amin'ny économie amin'ny ankapobeny anisan'ny gisitra. Dia amin'ny fizahantany koa tsika anisan'ny gisitra. Mahatsara ny gisitra dia hoe mbola manana marge de progression zany ianao afaka tena mivoatra. Fa ny maharatsy an'ilay gisitra raha ohatra ianao ka tsy mitantana dia mety kivy ianao farany dia mety vao maika ianao miafara ny olona mandroso ianao tsy manao nininy. Ka za zany mahita hoe le fizahantany raha ny firenentsika tena firenena anisan'izay tsara tokony any amin'ny voalohany ny toerantsika fa tsy any amin'ny farany. Ohatra fotsiny zao hoe Maurice io akaiky kelitsika io zareo 1 million d'habitants, zareo kely lavitra no Madagasikara, mitovy amin'ny district amin'ny Antananarivo ny habeny, nefa zareo mahita 1 million de touristes. Tsika Madagasikara, satria moa eto amintsika 119 districts, zany hoe 100 fois plus ngeza noho Maurice zany tsika nefa ny tsika 300 000 touristes fotsiny.
dia hita mihitsy hoe tena mbola lavitra ezaka kanefa le touriste raha tena be da be ny touriste ao aminao dia vola betsaka miditra ohatra zao hoe 1 million de touristes zay samy mandany 1000 euros ohatra ny touriste anankiray efa 1 milliard anie zany ny vola devise miditra ao amin'ny firenenao e ka raha ohatra ianao ka hoe tsy 1 million fa 10 millions dia efa 10 milliards mitovy amin'ny PIB à Madagascar dikan'izay tena raha ohatra ka tena hoe vitantsika ny tena manatsara ny tourisme eto Madagasikara afaka manao ohatra ny any France mihitsy tsika satria France zao ny pays mandray touriste be indrindra 80 millions nisan'ny touriste any amin'izareo faharoa Espagne fizika koa eo amin'ny 80 millions eo nisan'ny zareo frantsay eo amin'ny 60 millions zany hoe betsaka koa ny olona tonga any aminy nisany ka raha ny tena tokony hoe mitovitovy amin'ny frantsay zany performance tsika eo amin'ny 22 millions eo zao na 24 millions tokony hoe mahita any amin'ny 30 millions any zany tsika zay tsika vao mitovitovy amin'ny ataony zay tsika vao mitovy lenta amin'ny hoe performance ny zareo frantsay fianano mety hoe antony mahatonga an'izay hoe ny any a Frantsa ny any Maurice mandroso be ohatr'izay ny eto Madagasikara mbola hoe azo lazany hoe mbola lavitra ezaka ihany ny fahitako azy aloha misy antony roa lehibe ny antony voalohany dia satria zareo efa manana an'le fahaiza-manao na Frantsa na Mauritiana tena hitanao mihitsy hoe efa tafiditra ao anatin'ny kolontsainan'zareo le fahaizana mandray olona ao anatin'izany fahaizana mandray olona zany misy infrastructure misy hôtely ao anatin'izany ny resaka liaison aérienne ao anatin'izany ny professionnalisme an'le olona mandray zany tsisy ananantsika daholo na ny liaison aérienne na ny antsika na ny infrastructure na ny professionnalisme ny métier any hôtellerie mbola tsy mitovy amin'ny zareo zay ny anankiray fa ny faharoa eo amin'le image n'le firenena mihitsy ny image ny firenena frantsay dia hoe pays cultivé pays manana raffinement amin'ny zavatra atao na gastronomie na amin'ny resaka art manana image tsara zany ny image ny zareo dia tonga ny olona ny tsika ny image tsika hatreto aloha mbola azo atao hoe tsy dia tsara loatra satria tena ny afantaran'ny olona tsika aloha zao dia lémurien zay aloha tsara satria raha vao resaka lémurien dia fantatry ny olona Madagasikara fa matetika ny olona zany matahotra an'le instabilité politique matahotra an'le resaka corruption matahotra ny resaka problème na santé matahotra ny resaka problème na insécurité indraindray ianao rehefa mamaky vaovao na mijery article international reny dia momba Madagasikara sindra zavatra somary ratsy foana ka iny zany tsara hovanako hoe mba tena zavatra tsara indray ny hitany olo ka zay zavatra zay tsy afaka hoe ny any amin'ny sehatry ny tourisme rery no hiasa ka hanatsara an'izay fa tena hoe le firenena mihitsy mila tsara tatana tsisy corruption ntsony tena misy sécurité marina tena misy tena hoe madio le tanàna mahay mandray olona le firenena zay zany vao mety hoe atsara ny image-tsika dia tena lasa mitovy amin'ny zareo ny atsika amin'ny resaka amin'ireo teboka andresanao ireo no tena mety mbola hoe lesoka goavana eto amintsika ny resaka infrastructure ianao ny fandraisana amiko aloha ngamba mampatry-pianatra anahy hitako any amin'ny formation tena tokony hamafisiny satria mantsy zao ny tendance amin'ny tourisme dia ny atao hoe tourisme expérientiel zany hoe rehefa mandeha olona dia expérience ny tadiavany ny olona taloha rehefa manao tourisme dia hoe andeha any amin'ny plage izy dia hanao bain de soleil izy hanao bronzage dia mody tsy antsony zao ny tourisme ny olona rehefa mandefa tourisme ny akamaroany touriste internationaux zany io te ahita expérience izy io expérience tian'ito io dia hoe expérience hoe manahoana le olona any amin'le tany manahoana ny fomba an'le olona manahoana ny sakafony manahoana ny tranony manahoana ny fiainany te ahafantatra an'izay zany izy dikan'izay zany ianao tsy voatery tsony hoe tsy maintsy hôtel ngeza be luxe be ohatry ny any Japon na ina fa na io trano bongo kely tsika io raha tian'ny olona mipetraka ao fa asianao ataonao madio izy asianao fandriana tsara izy dia izay mihitsy ny tadiaviny fa eo amin'le fahaizana mandray zany no raha tsy hainao mandray olona tsy verina ntsony izy donc ny infrastructure iny ilaina foana fa efa tsy dia tena iny loatra ntsony ny tena essentiel dia après un service dia hitako hoe ny liaison aérien koa zany hoe olona raha tena te handeha any amin'le firenenao tsy mampaninona anazy amin'izao fotoana zao ianao mifindrafindra be raha vany Chine ianao maketo Madagasikara mifindrindroa tonga ihany nefa ny sondroa satria tiany fa raha ohatra ianao tena manao vol direct ohatra zao asianao vol direct avy any a Shanghai direct Morondava fa milaza aminao fa na 1 million de touristes raha kely Morondava fotsiny satria tena be dia be mihitsy ny sinoa te ho any Morondava
fa problema am'le misy baobaba any ka zareo tena tia baobaba be problema morondava sady vitsy ny hôtel ny aéroport kely de tsy maintsy mandalo raha makaty zany zareo de mandalo la réunion izy de mandalo Tananarivo izy de mandalo morondava izy de fa kivy izy hoe raha ioviny telo any tsy alohany ve mandeha lasa izy makany humoriste any izy manao touriste any tinina direct de fa raha vitantsika manao an'izay hoe sady manisy hôtel tsika no hôtel tsara ny Morondava manisy aéroport international ny Morondava vitantsika ao anatin'ny herintaona zany 1 million zany ary zareo tena mangataka an'izany mihitsy. Raha ny resaka statistika indray nijerentsika raha nijerena ny taona tamin'ny 2014 somary niakatra kely ny tany mpizahatany tonga teto Madagasikara dia taty amin'ny taona 2017 nidina indray zany hoe tsy maro toerana mihitsy zany izy sady tsy mitombo no somary eo atenatenany foana taorin'izay nisy le stratégie napetrany ORTM stratégie anaovana promotion mba ampivelarana an'io sehatry ny fizahatany io tao anatin'ilay stratégie moa nisy an'ilay hoe Ilvanie randonnée sy ny maro hafa mety hoe inona no mety hoe point positif an'ireny va olana lavitra ezaka ve reny raha hoanareo? Ie tsara aloha le manana stratégie hoe jerivanao zany hoe aiza ny point fortnao tena tadiavin'le olona dia iny ny tena hoe atosika ao tian'ny olona ny randonnée tian'ny olona le murien tian'ny olona ny baobaba tena mety tsara mihitsy zany tenenao teo hoe niakatra le izy dia nidina dia avy eo dia nidina indray zavatra nitranga dia nisy fotoana nisy problema amin'ny resaka instabilité politique dia ny olona tsy tia an'izany mihitsy satria rehefa andeha zahatany anie izy hanao tourisme izy hanao vacances izy tsy andeha hitebiteby hoe hanao grève ve ny any amin'ny Armady hanao ahoana raha misy rotaka ahoana donc voahenony fotsiny hoe misy crise politique dia efa sûr fa be da be ny olona manao annulation tsy ny olona rehetrarehetra aloha heureusement dia nisy an'ireny zany tamin'ny fotoana nisy crise politique reny izy dia nidina dia avy eo indray nisy an'ilay resaka peste iny dia mazava loatra koa fa touriste tsy ho hitanao mihitsy hoe era-tany malaza hoe misy peste eto Madagasikara dia betsaka koa zany nanao annulation dia zay zany mahatonga fa raha ohatra eto Madagasikara ka tsy sady misy crise politique sady tsy misy peste ary tsika reny angeny tena be crise politique ny ankamaroan'ny firenena azo atao hoe normal stable tsara Maurice zao io akaikitsika io Maurice ngefa 4 taona anga zay nisy crise politique tany Afrique du Sud depuis an'ny apartheid nge tsisy crise politique intsony zany hoe ny ankamaroan'ny firenena mandroso manana stabilité politique izy dia iny koa tena mandroso be ny tourisme io zany tena zavatra important be raha ohatra indray tsika ka hoe verina amin'ny tenenao hoe ahafahana mampandroso bebe koa akoatran'izay zany hitako hoe tena mila atao stratégie nationale mihitsy ny tourisme fa tsy hoe atao amin'ny ministère ny tourisme fotsiny misy citation Napoléon Bonaparte moa ny empereur en français miteny hoe la politique d'un État est dans sa géographie zany eo anatin'ny géographie ana firenena anankiray tokony ahitany hoe inona ny politika ataony raha ny géographie atsika dia tokony tourisme mihitsy ny tena azo atao hoe locomotive ny économie malagasy satria tsika manana plage be tabe tsika manana biodiversité betsaka tsika manana climat tena favorable amin'ny andraisana olona tsika manana amin'ny resaka olona mandray amin'ny fahaizana mandray tena manana talenta maro mihitsy tsika manana tanora maro tsika afaka mandray olona ary tsy tanora ihany mandray olona fa gasy rehetra mihitsy zany amin'ny fomba tsika amin'le hoe amin'ny fihavanana malagasy tena ao anatin'ny raha atsika zay hoe tia mandray sy mahay mandray olona zay ka io zany tena tokony hoe anisan'ny tena hoe azotsika ampiasaina mihitsy io resaka tourisme io tonga malagasy tena hoe iroborobo tanteraka marina fa manana rena betsaka tsika koa manana mine manana agriculture reny zany tokony trandrahana daholo fa anisan'ny tena hoe avantage tsika amin'ny firenena sasany dia anisan'izay io tourisme io ka tokony tena hoe atao politika nationale mihitsy zany le izy fa tsy ohatra n'izao hoe inona moa tiaka tenenina hoe atsiana stratégie globale ny stratégie zao fahitako azy amin'ny resaka tourisme dia mijery fotsiny hoe inona zavatra tadiaviny any ivelany eto Madagasikara dia ohatrany hoe baleine ny tena tiany dia plage ny tena tiany dikan'izay zany Sainte Marie sy Nosy Be no atao pic dia lasa tena mandia tsara le pic moa le pôle intégré de croissance dia hoe ampandrosoana be dia amin'izay ihany mahazo touriste fomba fijery anankiray zay fa ny tena fomba fijery tena tsara indrindra dia ty ny région rehetrarehetra eto Madagasikara dia manana harena daholo amin'ny resaka tourisme
ny région rehetrarehetra to Madagasikara dia tokony hanana fiarah-miasa direkta miaraka amin'izay firenena tiany antsony touriste ohatra ny Tuléar zao tokony afaka miara-miasa direct amin'ny frantsay hoe lefa zao tiany touriste anareo ny afahana manao an'izay dia tsy maintsy mila manao décentralisation effective omenao fahefana mihitsy le olona ireny ahafahany mifampiraharaha direkta araka économique amin'ireo firenena izay tiany araha-miasa tokony omenao koa ny district tsirairay eto Madagasikara teti-bola hoe izy ihany dia afaka manao ny teti-bola manana ny budget ny district tsirairay amin'izay le volany alainy amin'ny hetra iny afaka tena hoe anatsarany lalany anaovany aéroport anaovany anadiovan'ny tanàna dia tonga ny amin'ny touriste dia rehefa mahita an'iny ny district sasany dia mety tonga saina dia anao tsara koa dia tonga dia aingana be fikaraha Madagasikara fa raha mbola ohatrany hoe ministera iray fotsiny mieritreritra Madagasikara iray manontolo tsy possible fitana feno dia feno angamba izay fanazavan'izay ankasitrahany ianao nanaiky ny vahiny teto amin'ny fandaharana ny farana ihany koa ny fandaharantsika tamin'ity anio ity ankasitrahany ianareo nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko